I Febroary. Tantara mitohy, nosoratan'i Arinofy. Hovelomin'i Louise Ravelosoa, Sofaniry, Nanja. Miaraka amin'i Fetra Sarobidy sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo, Mamy Arivony, mandrindra ara-teknika, Aro, manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Andro fahatelo. Nataoko fa dia tsy ho tratrako taty indray ilay hanina ity. Ka niandry an'lah mihitsy aho f'efa nitady ahy teto foana hono lah hoy Neny e. Fa misy inona lty a? Ka saika hanontany an'lah raha hitan'lah koly e. Aiza lty no ahitako azy a? Raha elah olon-tiany aza tsy mahita azy. Aza atao an'io moa letsy a! Tena ohatran'ny mitsoaka mihitsy nge izy e! Ka raha mitsoaka an'lah tokoa nge izy dia tsy maintsy hitsoaka koa e! Hainy tsara ny fifankatiavana misy eo amintsika mirahalahy mantsy. Eny e, mitombina be izany. Fa tsy hanafina na inona na inona amin'ny febroary kosa izy. I febroary izany no tokony hanontany an'lah raha izany fa tsy izaho. Eny e, izaho ve moa tsy hanontany azy ihany lesy a! Fa misy zavatra tsy ho lazainy amiko mihitsy. Dia izay izany ko. Aza manao an'io moa lesy e. Dia tsy mba hanampy ahy mihitsy izany lah? Ka inona anefa moa no azoko hanampiana an'lah amin'izany e? Betsaka. Ohatra? Ohatra hoe anontanian'lah febroary hoe aiza marina koly? Inona no tena antony handosirany ahy? Ka zay ve moa letsy tsy hiresaka an'izany a? Samy namanay ange nareo e! Fa tsy afaky ny hanome toky an'lah kosa aho hoe azo valinteny mahafa-po. Mba ataovy moa letsy izay azo atao a! Eny e! Dia aza ela elah a! Eny hoa, le ty koa nama azy. Efa hoe anontaniako tsara izy fa nen'lah koa. Ka mba te hahazo toky tsara ary febroary a! Fa inona anefa no tena mampiasa saina be an'lah amin'izany e? Oadray, namako daholo ange na i Kolo na i Tody e! Na itsika aza angaha nifankahalala akory raha tsy ry zareo? Mba malahelo ihany aho ka! Eny e! Ary hanao izay azontsika atao mihitsy tsika. Fa raha mba izay momba antsika indray aloha no resahana? Fa misy olana koa angaha ny momba antsika? Mamy kosa e! Mba hanarina ve tsika ny tafiaraka dia ho lany andro miresak'olona fotsiny? Ka inona ary no resahantsika e? Aiza koa nisy resaka ifanarahan'izany? Mba tiako fotsiny raha zavatra hafa indray no resahantsika fa tsy izany kolo sy todo izany foana. Ka resaka inona hoa? Tena tia ahy moa mamy e? Yes. Sahala amin'inona? Hay, ampofoy ary aho raha tena tia ahy elah. Raha hotrorinao ny lohako dia raikitra. Ao ary. Tandremo fotsiny ny restory eo a! Moramora ga, lava be no hoanao. Azafady. Mamy o. Sambatra be aho eto amin'lah eto. Za ihany koa kia. Tena tsy te hiala eto intsony ary Mamy a. Kay! Ka tsy ho faty vizana sy noana ato ambaninao ato aho raha tsy hiala eo intsony ianao. Tsy rarahako. Maninona ialahy raha mba mijanona aty e? Rahoviana? Raha alina-ko. Maninona a? Aza miadaladala ry Febroary a! Miadaladala maninona koa izao izany? Na fisehoana aza tsy mbola natao. Ianao aza mbola tsy hitan'i Neny akory. Za tsy mbola tany aminareo. Dia hiaraka hatory sahady e! Izany ve dia mba mety aminao? Tanora mpifankatia rehetra ary manao an'izany daholo ko. Tsy mety ho ahy izany. Aza miadaladala. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Io amizay ry le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny. Fa ny data kosa tonga dia doubler ny tontolo andro. Ny Akama Plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana. Ny Akama Full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doubler ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Ody akia ry febroary ah! Ohatry e! Ao ihany ve kindry dia tsy mamaly mihitsy antsoina? Manao ahoana akia? Ary malefaka be ange kindry izany e! An! Mba miarena amin'izay moa ndry teo am-pandriana teo e! Andro efa firy atoandro ve akia mbola misalobona ao ihany? Ohatran'ny tsy salama akia io a! Fa tsy salama ahoana? Tsy haiko. Ohatran'ny mangorangorana be izany daholo ny vatako. Izany? Dia efa tany amin'ny dokotera ve? Hum, kamo aho. Sady tsy misy vola amin'izany koa e. Ary efa nantsoin-dry ary ve Mamy e? Shii. Izay sy izy ary ny ady beko. Fa niady naninona koa kia? Mba nasaiko nijanona taty izy dia tsy nety mihitsy aho. Nefa ve fantany fa marary ndry? Ah, mbola tsy naninona tamin'izany. Ah, ny ndry kosa izany zavatra hafa mihitsy. Dia izany ve no mankarary an-dry? Angamba. Tsy aritra akia ah. Tiako ny mba hianoka ny hasambarana rehetra eo anilan'ilay tiako. Meloa ny handaozako ny tany. Humm, aza miteniteny foana akia. Marina fahotana mahafaty e. Izay izany ve akia dia hitan-dry hanaovana fahotana mahafaty? Avelao akia ho eo fa ahoriko ireo a! Fa za anao inona fotsiny no inona indray no andrasako angorona ny lovia avy nihinanantsika e! Ndry koa akia, andao ary iarahana manao e! Hum, lovia vitsy kely ireo koa. Aleo za ihany manao azy fa i Neny mba mampiresaka fotsiny. Hay, io ny liquide vaisselle sa inona no tadiavin-dry? Ah, tsy zatra mampiasa an'itony aho. Savony no nozahako teo. Ireny ihany no fampiasa any aminay. Fa avy aiza no tena fiavianareo e? Angaha any ambanivohitra be? Ie, tena avy any ambany ravinkazo mihitsy fa tsy vita any ambanivohitra. Avy aiza ve izany? Sarotra atoro be. Fa tadidin'i Neny ilay tanàna kely niavian'i Bina sy Kemba? Ilay eo amoron'ny lakandranon'i Pangalana ve? Ie, any ho any ny fiavianay. Avy ao atsinanan'ny ranomasimbe Indiana. Ary avy ao andrefana kosa ny lakandranon'i Pangalana. Mba lasa lavitra koa ry Mamy izany a! Mba marina akia raha ho tonga any Febroary? Tsy maninona ka! Mba any ihany izany fa tsy ho tonga any ahoana koa. Rehefa any no misy ny tian'ilay zanako tsy maintsy tonga foana. Tena tsy maninona marina e! Na i Mamy aza tsy haiko raha mba hahita an'izany tanànanay izany na tsia. Fa nahoana tsotr'izao izy no tsy mba ho any aminareo? Ka tsy izy ange no malaina ho any f'izaho mihitsy e! Asa raha ho afaka hitondra azy any. Fa maninona re no tsy afaka hitondra azy? Asa? Tsy haiko. Mifono mistery ny ampitso. Hafahafa koa ange izany valin-teny izany e! Ka izany no marina ko. Natolotry ny. Orange. I Febroary. Tantara mitohy, nosoratan'i Arinofy. Novelomin'i Louise Ravelosoa, Sofaniry, Nanja. Niaraka tamin'i Fetra Sarobidy sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo, Mamy Arivony. Nandrindra ara-teknika, Aro. Nanatontosa, Nanja Razafindrakoto. Mbola hitohy.